Ny Long Reach Boss Club sy ny CFPNI eto Toamasina dia faly manasa anareo vahoakan'i Toamasina hanatrika ny présentation izay ho atao ao amin'ny CFPNI Anjoma akaikin'ny Notre Dame, ex Norotel. Ho hitanao ao ny famelabelarana momba ny Long Reach Business izay ahafahanao mivelatra eo amin'ny sehatry ny asa, ahazahoanao fidiram-bola maharitra ho lova ho an'ny taranaka ary koa ny fiofanana rehetra ao amin'ny CFPNI. Hisy koa ny fisarihana izay mety azahoanao produit Long Reach sy fiofanana ao amin'ny CFPNI. Koa manasa anareo izay liana ary mba ho tonga hanatrika izany ny asabotsy 20 martsa 2021 amin'ny 2 ora tolakandro ao amin'ny CFPNI Anjomaka. Sy haka ny famandrihan-toerana mialoha fa voafetra ny toerana noho ny fiparitahan'ny valan'aretina eto amintsika. Aza adino ihany koa ny mitondra aro vava na cache-bouche amin'io fotoana io.